Amin'ny ranao Jesosy ô, sasao amin'ny ranao afa-keliko afa-pahotana. Ny ran'i Jesosy sotroko, ny ran'i Jesosy sotroko, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy ô, sotroko ny ranao Jesosy ô. Manafaka, manadio ahy, manasitrana ahy, mamonjy ahy, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy hitondra fiainana ho ahy, hitondra fiainana ho ahy, dio amin'ny ranao aho, ny ran'ny zanak'ondry, ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, manasa manadio ahy, manasa manadio afaka amin'ny ratsy rehetra, ny ranao no sotroiko Jesosy ô, satria ny ranao no tena fihinana, ny nofonao no tena ny ranao tena fisotro ary ny nofonao no tena fihinana, koa fenoy izahay, fenoy izahay, fenoy izahay, haleloia, diovy izay ao fakeliko afa-pahotana, Mba hahafahanay mandova ny fiainana mandrakizay Jesosy. Misaotra Tompo. Alléluia. Amen. Alléluia. Hiditra amin'ny fangatahana ny Fanahy Masina antsika fa alohan'izay tsika mamaky tenin'Andriamanitra. Ato amin'ny Korintiana voalohany toko faha-12 izay efa fantatsika ny momba ny fanomezam-pahasoavana indray izany no ho antsika angatahantsika amin'i Jesosy isaka maraina ny fanomezam-pahasoavana aleloia mba ho fenoin'i Jesosy izaho sy ianao amena mba homeny izay tandrify antsika zany ho antsika mandritra ny andro fiainantsika rehetra aleloia amen satria izay mangataka hoy izy ny tenin'Andriamanitra dia omeny indrindra amin'izao vaninandro iainantsika izao dia mila ananantsika ireo mila Omen'i Jesosy antsika fa nangataka antsika ny Fanahy fito a. Fenon'i Jesosy ny Fanahy fiton'Andriamanitra, ny vokatry ny Fanahy Masina. Androany tsika hijery momba ny fanomezam-pahasoavana. Aleloia. Vakiko ny teny. Ary ny amin'ny zava-panahy rahalahy dia tsy tiako tsy ho fantatrareo. Fantatrareo fa fony jentilisa ianareo dia nentina tany amin'ny sampy moana araka izay nitaomana anareo. Fantatrareo izy fa fony jentilisa ianareo dia nentina tany amin'ny sampy moana araka izay nitaomana anareo. Koa mampahafantatra anareo aho fa tsy misy olona ampitenenin'ny Fanahin'Andriamanitra ka manao hoe voaozona Jesosy ary tsy misy mahay manaiky hoe Jesosy no Tompo raha tsy amin'ny Fanahy Masina. Aleloia. Izany mihitsy tsy hisy mahala tsisy hoe afaka hiteny hoe tonga dia nahay an'i Jesosy izy raha tsy tamin'ny alalan'ny Fanahy Masina, raha tsy tamin'ny alalan'ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Amin'ny alalan'ny herin'ny Fanahy Masina izany no nahaizantsika hoe nahalalantsika an'i Jesosy ary ihany koa nahafantarantsika izany hoe nahafantarantsika ny ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Tsy olombelona mihitsy nampahalala antsika fa ny Fanahy Masina. Dia tohizako a. Zarazaraina ho samy hafa ny fanomezam-pahasoavana nefa ny Fanahy dia iray ihany. Ny Fanahy dia iray ihany. Ary zarazaraina ho samy hafa ny fanompoana. Zarazaraina samy hafa ny fanomezam-pahasoavana, dia zaraina samy hafa ihany koa ny fanompoana. Mila haintsika tsara izany manavaka an'ireo. Samy manana ny fanomezam-pahasoavana antsika. Misy ny mitovy, misy ny samy hafa. Amen. Dia zaraina ihany koa ny fanompoana. Tsy voatery hoe samy andeha ho mpanasitrana daholo ny rehetrarehetra fa misy ny ao ny manasitrana, misy ny manao fahagagana, misy ny maminany, misy ny mamantatra ny fanahy samihafa, misy ny manana finoana. Amen. Io samy zarazarain'ny Tompo ny fanomezam-pahasoavana sy le asa fanompoana. Arakarak' le fanomezam-pahasoavana anananao zany no tandrify ny asa fanompoana ataonao. Nefa ny Tompo dia iray ihany, nefa Izy Andriamanitra dia iray ihany. Ary zaraina zaraina ho samy hafa ny asa. Misy koa zany ny asa zarazaraina koa, samy manana ny asa anjara asany ihany koa. Aleloia. Antsika ny asan'ny Tompo a, fa milamina mihitsy anaovan'ny Tompo ny asany, satria Izy Andriamanitra Tompon'ny filaminana. Zaraina hoy Izy ny fanomezam-pahasoavana, dia rehefa zarazaraina ny fanomezam-pahasoavana, dia samy manao ny asa fanompoana, dia avy eo Izy miteny hoe zarazaraina ny asa fanompoana, dia rehefa manao ny asa fanompoana dia zarazaraina ihany koa ny asa, samy manana ny asany amin'izay, arakaraka ny asa fanompoana izay ataonao dia iny ny asa tandrify anao, dia mila tanterahanao sy hajainao. Amen. Misy telo zany izy eo, fanomezam-pahasoavana, fanompoana, asa. Amen. Asa fanompoana moa zany hoe ministera, ministera misy anao. Ohatra hoe ministera misy anao délivrance. Amen. Fa tsy midika zay hoe tsy tia ny hafa anao fa miray fanahy foana, iray zany le fanahy ampiasan'ny Tompo. Misy ihany koa ny fanompoana ohatra hoe mpitondra message, mpitondra hafatra. Misy ny juste maminany fotsiny, misy ny mpandika teny, misy ny mpanoratra fotsiny. Dia nefa reo a, misy be, misy omen'ny Tompo samihafa. Ny nofy sy ny fahitana tsy don io, tsy fanomezam-pahasoavana io, fa ny kristiana rehetra afaka manana an'io. Fa le asa fanompoana izay omen'ny Tompo anao amin'izay, asa fanompoana omen'ny Tompo anao hoe inona? Inona ny asa anjaranao zany manoloana an'izay? Aleloia. Dia arakaraka i Jaona zao, Jaona hitantsika nanoratra ny Apokalypsy sady mpanoratra izy. Paoly ihany koa mpanoratra, samy mpanoratra ihany ankamaroan'ireo. Petera ihany koa nanoratra Baiboly, boky amin'ny Baiboly ity. Amen. Izay mahatonga antsika rehefa antsika mamaky tenin'Andriamanitra, mila mandinika ianao sady manoratra izay voarainao. Misy natao hihira, ireny mpamoron-kira ireny dia mandika. Amen. Misy ihany koa mahita fahitana izy dia manoratra. Dia iny efa asa fanompoana iny. Manoratra izay zavatra ny hitany. Aleloia. Amen. Dia izay ny anjaran'ny fanompoana nisy an'i Jaona. Dia avy eo amin'izay koa nozarazaraina ihany koa ohatra ny asa. Iny amin'izay ilay asany avy eo. Inona izany ny asa nanandrify nataon'i Jaona? Jaona na dia tao am prison izy, nitory izy. Nitory amin'ireo tao. Amen. Samy hafa izany hoe ny asa fanompoana anao, misy hoe fanompoana misy anao ohatra hoe efa nazavaiko teo hoe mpanao délivrance, misy ihany koa dia efa nataon'ny Tompo foana hitory hitaona olona ao amin'i Jesosy, misy ihany koa izay izao asa fanompoana, misy ny hoe mpanasitrana, misy dia efa hoe pasitera tsotra, misy arakaraka izany. Dia avy eo amin'izay le asa ataonao amin'izay, zarazaraina amin'izay koa le asa. Fa tsy hoe eo ianao pasitera ohatra eo dia misy mpaminany eo dia misy mpitondra hafatra eo dia misy mpandika teny misy dia misy atambatry ny Jesosy iray, misy sarany manao asa hafa. Aleloia. Mety hoe amin'ny toerana anankiray izany zarazarain'ny Tompo hoe reto ato, reto amin'ny toeran-kafa. Amen. Manahaka antsika hoe mitsinjara ny asantsika hoe amin'ny andro tahaka an'izao manao an'izao, amin'ny andro tahaka an'izao ohatrohatr'izay ihany koa izany. Dia tohizako nefa Andriamanitra dia iray ihany izay miasa ny zavatra rehetra amin'ny olona rehetra. Amen. Izay miasa amin'ny olona rehetra, ny zavatra rehetra, izay miasa ny zavatra rehetra amin'ny olona rehetra. Ary izy, andininy fahafito, ary izy rehetra dia samy nomena ny fampisehoana ny Fanahy hahasoa. Ary izy rehetra dia samy nomena ny fampisehoana ny Fanahy hahasoa. Misy ihany koa ny Fanahy mahasoa, fa ny anankiray nomeny Fanahy teny fahendrena. Aleloia. Fanahy teny fahendrena, fanahy fahasoavana, andraso ohatran'ny tsy mitambatra samy iray ihany reto. Ary ny anankiray teny fahalalana, araka izany fanahy izany ihany. Amen. 1, 2. 3, 4, raisy vetivety, 5, 6, 7, 8. Misy anaky eo ireo teny tsy ireo fanomezam-pahasoavana ireo. Hitantsika mifampiankina amin'ilay vokatry ny fanahy sivy. Vokatry ny fanahy sivy. Izany hoe ny olona anankiray izany manana ny vokatry fanahy izy, ao anatinao ilay vokatry ny fanahy ilay nangatahantsika. Dia miaraka ihany koa reto raha mamaky ianao ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Fa eto moa izany teny. Izany hoe rehefa anao mandeha araka ny vokatry ny Fanahy Masina dia hita aminao ilay teny fahendrena, hita aminao ilay fanahin'ny fahendrena. Fampiankina hitantsika ohatran'ny hoe mitovitovy ihany ilay izy. Satria raha ianao manam-pahendrena dia ny teny teneninao mivoaka avy ao fiteny fahendrena. Amen. Tsisy izany hoe olona manam-pahendrena ianao nefa ny teny aloaky ny vavanao tsy araka an'izay. Fa manana ianao ilay fanahy fiton'Andriamanitra, ilay nangatahantsika, ilay fanahin'ny fahalalana, fahazavan-tsaina, tolo-tsaina, fanahin'ny fahendrena. Amena. Dia mifampiankina amin'ilay fanomezam-pahasoavana omen'ny Tompo anao. Averiko amin'ny andininy faha-7. Ary izy rehetra dia samy nomena ny fampisehoana ny fanahy hahasoa. Fa ny anankiray nomeny fanahy fahendrena. Izany hoe rehetrarehetra ireo zany samy nomena fanahy hahasoa. Izany hoe hahasoa ny rehetrarehetra zany ilay fanahy izay omena eto. Dia ny anankiray io izy nomena fanahin'ny teny fahendrena, ny anankiray nomena fanahin'ny teny, ary ny anankiray teny fahalalana, araka izany fanahy izany ihany. Amen. Ary ny anankiray finoana amin'izany fanahy izany ihany, ary ny anankiray fanomezam-pahasoavana hoenty manasitrana. Haleloia. Amin'izany fanahy iray izany ihany, ary ny anankiray ny manao fahagagana, ary ny anankiray maminany, ary ny anankiray mahafantatra ny fanahy samihafa, ary ny anankiray miteny amin'ny fiteny samihafa tsy fantatra, ary ny anankiray mandika fiteny tsy fantatra. Ireo rehetra ireo dia asan'ny Fanahy iray ihany, zarazarainy ho azy rehetra avy araka ny sitrapony. Aleloia. Hitantsika amin'izay hoe iray ihany ireo. Ny fiasan'ny Fanahy iray ihany. Na fanomezam-pahasoavana, na ny Fanahy fiton'Andriamanitra, na vokatry ny Fanahy Masina, ilay Fanahy Masina manome an'ireo rehetra rehetra ireo dia iray ihany. Iray ihany ilay Fanahy. Dia ilay Fanahin'Andriamanitra. Fa ilay zavatra omeny hoe ity zanako ity namboariko ho mpanasitrana, ity zanako ity namboariko hanao fahagagana. Izay ilay izy. Zarazarain'ny Tompo izany ilay fanomezam-pahasoavana. Dia hangataka antsika ny Fanahy hahasoa antsika ary hangataka ihany koa antsika ny Fanahy fahendrena, ny Fanahin'ny teny fahendrena ary ny anankiray ny teny fahalalahana. Ireo telo ireo izany angatahantsika. Samy hafa ilay iray tary fanahin'ny fahendrena, eto teny fahendrena. Teny fahendrena, fanomezam-pahasoavana koa izany ilay olona mahay miteny, mahay mandresy lahatra olona, mahay miteny amin'olona, mambabo olona. Vao miheno anao ilay olona dia resy lahatra. Teny fahendrena, teny fahalalana. Fanahy Masina miasa ao anatin'izay. Amen. Ka hangataka antsika dia ny Fanahy mahasoa ihany koa. Izay Fanahy hahasoa antsika izany mba omen'ny Tompo antsika. Ireo telo ireo izany angatahantsika androany, angatahantsika amin'ny Tompo mba ho fenoin'ny Tompo tsika an'ireo hahaizantsika na tsika mitory ny filazantsara dia omen'i Jesosy fahendrena aloha. Dia rehefa azontsika ilay fahendrena araka ny ao amin'ny Isaia toko faha-11 dia avy eo amin'izay tsika dia fanomezam-pahasoavana automatique mivoaka eo amin'ny lelantsika ilay teny fahendrena. Amen. Sy ny teny fahalalana dia ao ihany koa ny Fanahy hahasoa antsika. Izay hahasoa antsika angatahantsika amin'i Jesosy hoe inona no mahasoa antsika na ara-panahy na ara-nofo mba omen'ny Tompo antsika. Aleloia. Vavaka antsika. Ry Andriamanitra Tompo, Mpanjakan'ny mpanjaka, Andriamanitra mahery sy mahagaga, Andriamanitra izao rehetra izao, Ilay Tompon'ny hery sy ny fahefana. Tompo indreto izay mangataka indray Jesosy ao ny Fanahy fanomezam-pahasoavana izay nizarazarainao fahiny tamin'ny mpianatra Jesosy ô. Ankehitriny anefa izay no mpianatrao, izahay no manao ny asanao, izay no manara-dia anao Jesosy ô. Koa mangataka izay Jesosy ô, fenoy, fenoy ilay Fanahy fanomezam-pahasoavana avy aminao. Dia ilay Fanahy mahasoa anay Jesosy ô. Dia ilay Fanahy niteny fahendrena, dia ilay Fanahy niteny fahalalana, mamenoa anay Ianao, Fanahy Masina ô. Fenoy ilay fanomezam-pahasoavana izay. Mandehana anay araka ny sitraponao, Fanahy Masina ô. Fenoy izahay, fenoy izahay, ilay teny fahalalana, ilay teny fahendrena, ilay Fanahy mahasoa. Ka n'iza n'iza manoloana anay, na ny olona miady aminay, ahay miteny izay teny fahendrena, ahay hiteny izay Jesosy teny fahalalana, tsy handratra, tsy hiady, omeo anay izany Tompo ô, omeo anay Tompo ô, raha sitrakao, raha mahasoa anay, fenoy izahay, omeo izahay Jesosy ô, omeo ilay teny fahendrena sy ny teny fahalalana avy aminao Fanahy Masina ô, ary ny hahasoa anay ny tanjonao, tanjonao Jesosy ô, izay hitanao mahasoa anay, fenoy aminay Fanahy Masina ô, fenoy Anao izahay. Misaotra Fanahy Masina ô, misaotra fa mameno, misaotra fa mameno Ianao amin'ity maraina ity. Haleloia, misaotra Jesosy ô. Amen. Amen, dia ny tapany manaraka izay sasany ao amin'ny andininy. Eo andininy fahasivy izany jerentsika rahampitso indray. Aleloia. Mbola hivavaka antsika hangataka ny Fanahy Masina, mbola hivavaka antsika hangataka ny Fanahy Masina izay efa nangatahantsika teo. Hangataka antsika ho feno ny afon'ny Fanahy Masina. Aleloia. Aza avela mihitsy raha tsy feno ny afo ianao. Hameno antsika Izy amin'ity andro androany ity. Aleloia. Mba hamelombelona antsika indray ary hamono izay rehetra tsy avy amin'i Jesosy, izay rehetra hoe tsy avy amin'ny Tompo izany. Aleloia. Ho esorin'ny Tompo amintsika satria ny afo dia mamono izay rehetra tsy avy amin'ny Tompo. Mamono ny asan'ny nofo, mamono ny asan'ny ny asan'ny nofo dorany amin'ny afon'ny Fanahy Masina ka angatahantsika izany mba amin'ity tontolo andro ity tsika andeha araka ny Fanahy. Amen. Ka ny afo no hiasa ao anatintsika, ny afon'ny Fanahy. Aleloia. Fanahy Masinao midina eto Ianao. Fanahy Masinao mamenoa anay Ianao. Fenoy izay Fanahy Masinao. Fenoy ny afonao izay, ny afonao redareda aty anatinay. Ny afonao redareda aty anatinay. Ny afonao redareda aty anatinay. Fenoy ny afonao izay. Fenoy ny afonao izay. Fenoy ny afonao izay. Ny afonao meno anay. Ny afonao meno anay. Ny afonao mandoro. Ny afonao mandrava. Fanahy Masinao. Fenoy ny afonao izay. Fenoy ny afonao izay. Ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, hidina eto, hameno anay eto, ny afonao Fanahy Masina ô, koa foano izay rehetra tsy avy aminao, foano izay rehetra tsy nambolenao, dina Fanahy Masina ô, henoy ny afonao izay, henoy ny afonao izay, henoy ny afonao izay, henoy ny afonao izay Fanahy Masina ô, ny afonao hameno anay, ny afonao nameno anay. Ny afonao mameno anay, ny afon'ny Fanahinao Masina, ny afon'ny Fanahinao Masina, ny afon'ny Fanahinao Masina, andoro ny kivy rehetra, andoro ny ara-nofo rehetra Jesosy ô, afantohy izay any Aminao, afantohy izao any Aminao Fanahy Masina ô, ka ny fifantohana hifantoka any Aminao, ny fifantohana hifantoka any Aminao, na miasa izay na manao na inona na inona izay, dia Ianao no eo anilanay Fanahy Masina ô. Aoka ny afonao hanafana anay mandrakariva mba tsy ho matimaty izay afanao izay afanao izay Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Amen. Angataka antsika ny hosotry ny Fanahy Masina, ny hosotra mino antsika. Angataho amin'ny fo tokoa fa tena hoe manome antsika Jesosy. Tena tonga Izy manome hery vaovao antsika. Haleloia. Eny Tompo malala ô, teto izay Tompo mbola mangataka, mangataka ny hositrao dia ny hositry ny Fanahinao Masina. Hanositra anay, hanositra hery vaovao anay Ianao Fanahy Masina. Dia ny diloilonao izany, hosory izay amin'ny lohanay io Fanahy Masina. Hosory izay famainanao, hosory ny diloilonao izay, hosory ny diloilonao izay, Fanahy Masina, hosory ny diloilonao izay, ny diloilonao hameno anay, ny diloilonao hameno anay, ny diloily ny herinao, ny diloilinao Fanahy Masina, hosory ny lohako, hosory ny vatako, hosory ny diloilonao Fanahy Masina amin'ity andro androany ity. Ary hosotra vaovao indray ny hasinay. Hosotra vaovao indray ny tombo aty anatinay. Hosotra vaovao avy aminao. Hosotra vaovao avy aminao. Alléluia. Alléluia. Saotra Tompo. Saotra amin'ny hosotra omenao. Saotra amin'ny hosotra omenao. Saotra Tompo malala. Alléluia. Amen. Amen. Mangataka ny Fanahy Masina hatrany tsika ho tsofin'ny Fanahy Masina indray izay rehetra nangatahantsika teo tena hoe ho restaurer-n'i Jesosy tena hoe hidina any anatintsika hiditra any anatintsika Alléluia. Rehefa eo ny rivotry ny Fanahy Masina dia mamelombelona antsika indray. Amen. Oh Fanahy Masina, tsofy indray. Tsofy izay Fanahy Masina, tsofy ny herinao zahay, tsofy ny herinao zahay, ny herinao hamelombelona anay, ny herinao no hamelombelona anay. Fanahy Masina ô, velombelomy izay, velombelomy izay Fanahy Masina ô, velombelomy izay Fanahy Masina ô, velombelomy mandrakariva izay Fanahy Masina ô, ô Fanahy Masina ô. Tsofo izay, tsofo hery vaovao izay, hery vaovao avy aminao, hery vaovao avy aminao, Fanahy Masina, omeo hery vaovao avy aminao, hery vaovao avy aminao, Fanahy maherin'Andriamanitra, Fanahy maherin'Andriamanitra, Fanahy mahery Ianao, Fanahy mahery Ianao, tsofo indray izay Fanahy Masina, tsofo izay Fanahy Masina, tsofo izay velombelona indray. Ka izay rehetra matimaty any anatinay hitsakitsana, izay rehetra matimaty hiala, aoka ny herinao rery ihany ny hidina eto Jesosy ô, ny herinao rery ihany, dia ny herinao any amin'ny afo. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina ô. Mahazo hery izay. Mahazo hery izay manana anao Jesosy. Tsy irery izay manana anao. Tsy irery izay miaraka aminao Jesosy. Haleloia. Izany Jesosy nangatahanay ny fanahinao mba tena hameno anay ka ahaizanay mamindra, ahaizanay mandeha. Jesosy ô. Meo anay Jesosy ô. Meo anay ilay fahaizana mandinika an'io teninao io. Meo anay Tompo ô. Toroy hevitra izay. Toroy hevitra izay Fanahy Masina amin'izay rehetra tokony hataonay ka tsy handeha amin'ny herin'ny tenanay izay fa handeha amin'ny herinao irery ihany. Haleloia. Misaotra anao indrindra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Amen. Amen. Alohan'ny izany rehetra rehetra izany hideran'ny Tompo tsika dia aorian'ny fiderana tsika mamarana ny fotoana. Asandrato ny feonao amin'izao fotoana izao. Asandrato hira ho an'i Jesosy tsika hidera ho azy vao maraina vaovao izao. Alléluia. Mila ny fampitaly kivikivy fakilo Ila nando alady ketraka mavesatra ny fo Mibantana ny fotsina lalako Nataonao ataoko Tsy mety ny Jesosy anao Tsy manadino. irery aho fa efa eo ianao. Tsapanako tafatsangana indray, mahery lavitra noho ny hatramin'izay. Efa nisy aho, nisy andratanao. Alléluia. Na mitodika aza fo marary tsy tonga lafatra. Na niroroka aza. Fa mila mandray hafatra. Oh Jesosy ô, zany mihitsy. Leo hery vaovao zay Jesosy. Leo hery vaovao zay dia le fanahinao mahery. Ameno anay. Ameno anay. Alléluia. Oh Alléluia. Alléluia. Mahery, mahery aho, mahery aho fa an-tananao. Mahery, mahery aho, mahery aho fa efa eo ianao. Aoka tafatsangana indray, mahery lavitra noho ny hatramin'izay. Efa resy aho, misy andratenao. Alléluia. Mahery aho, mahery aho, mahery aho fa an-tananao. Mahery, mahery, mahery aho fa fantenanao. Tsanganao ka tafatsangana indray, mahery lavitra noho ny hatramin'izay. Mahery, mahery aho, mahery aho fa an-tananao. Mahery, mahery, mahery aho fa fantenanao. Tsanganao ka tafatsangana indray, hery lavitra noho ny hatramin'izay. Efa resy aho, misy andratenao. Alléluia. Misaotra Jesosy. Alléluia. Tsara midera anao Jesosy. Mbola amin'ny fiderana ihany tsika fisaorana ny Tompo. Alléluia. Ah, derao Jesosy. Fa mbola izy no mahatoy izao antsika ry hava-malala. Tena mbola izy no mahatoy izao antsika. Raha tsy izany tsika dia tany amin'ny fahaverezana daholo. Fa mbola ny famindram-po no mahatoy izao azy sy anao. Amen. Andio an'i Jesosy tsika. Alléluia. Avelao, avelao, avelao hiakatra ny finoana e. Ave anditsika androany e. Avelao, oh. Avelao, avelao hiakatra ny finoana e. Avelao, avelao hiakatra ny finoanao. Velona ianao, velona ianao. Izao tontolo izao milaza tsotra izao hoe tsy misy azo atao. Alléluia. Anao lalana izy e. Tsisy azo aleha. Anao lalana izy e. Fa rehefa resy Izao tontolo izao zay vao manomboka ianao, manomboka ianao. Tsisy ianao ve ilay tadiavinao e. Foroniny ianao e, foroniny ianao e. Avelao, avelao, avelao hiakatra ny finoana e. Avelao, avelao e, avelao. hiakatra ny finoana e. Avelao, avelao e, avelao, avelao hiakatra ny finoana e. Avelao, avelao, avelao hiakatra ny finoana e. Avelao. Tendrombohitra afindrana. Raha mino anao, raha mino anao. Izay saza ve tsy ho afindrana? Aminao. Andriamanitra mandre. Anao lalan'izy lepa. Alléluia. Anao lalan'izy. Ary zareo fa tsy hitan'izay atao. Aiza ny Andriamanitrareo? Io ny Andriamanitra mahery. Mahery ny Andriamanitra. Alléluia. Eto zao hoe ao an-danitra ao hoe manao izay tiany atao hoe. Alléluia. Avelao, avelao, avelao hiakatra ny finoana e. Avelao, avelao hoe, avelao, avelao hiakatra ny finoana e. Avelao, avelao hoe, avelao, avelao hiakatra ny finoana e. Avelao, avelao hoe, avelao hoe, avelao hiakatra ny finoana e. Avelao. Manao lalan'izy, manao lalan'izy, manao lalan'izy, manao lalan'izy. Izareo fa tsy hitan'izay atao. Aiza ny Andriamanitrareo? Eo ny Andriamanitra mahery. Andriamanitra e manjaka amin'izao rehetra izao hoe ao an-danitra ao hoe anao izay tiany atao hoe. Avelao hoe, avelao hoe, avelao, avelao hiakatra ny finoana e. Avelao, avelao hoe, avelao, avelao hiakatra ny finoana e. Avelao. Haleloia. Amen. Tsara midera an'i Jesosy. Mbola hidera ihany tsika. Haleloia. Nomen'i Jesosy tombon'andro tsika vaovao a. Dia omentsika voninahitra amin'ny mpanjakan'ny mpanjaka. Haleloia. Hiderako anao, oh, hiderako anao, oh, hiderako anao, Jesosy oh. Fety sy korana. Amen. Antso fiderana. Fety sy korana. Foko manontolo. Hira. Hiranao zay Jesosy, ankalaza anao fa tsara ianao. Haleloia. Hiderako Anao, oh, hiderako Anao, oh, hiderako Anao, Jesosy ô. Hiderako Anao, oh, hiderako Anao, oh, hiderako Anao, Jesosy ô. Amen. Deran'i Jesosy tsika, aleloia. Tsara midera anao Jesosy. Irery ihany. Amen. Raha mbola eto hatrany ny anarano hirana hirao. Hirao. Hirao, hirao, hirao. Hiderako anao, oh, hiderako anao, oh, hiderako anao, Jesosy oh. Hiderako anao, oh, hiderako anao, oh, hiderako anao, Jesosy oh. Woo. Oh Jesosy oh, misaotra Jesosy oh. Misaotra fa tsara loatra midera anao. Ooh, Davida nandihy teo alohanao satria tsara loatra midera anao. Ny fandresena azonay, ny hery azonay. Haleloia. No mendrika hideraina raha mbola eto an-tany ny anarano hirany hirao. Hirao, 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 hirao. Tsika dera, haleloia. Hiderako anao, oh, hiderako anao, Jesosy oh. Hiderako anao, oh, hiderako anao, oh, hiderako anao, Jesosy oh. Ooh, oh, hiderako anao, Jesosy oh. Hiderako anao, oh, hiderako anao, oh, hiderako anao, Jesosy oh. Oh, hiderako anao, Jesosy oh. Alléluia. Tany amin'izao tontolo izao, tany-tsika nandihy nanovokovoka antsika tany amin'ny boîte de nuit. Efa antsika ao amin'i Jesosy koa mila mandihy ho an'i Jesosy, alléluia. Mandihy tahaka an'i Davida teo anoloan'ny fiaran'Andriamanitra, nandihy Davida, alléluia. Fa le fandihizantsika zany a, tsy de hoe hanovokovoka manahaka an'izao tontolo izao, hanao rap, hanao inona koa le fandihizana tany amin'izao tontolo izao reny. Tsy ohatr'izay intsony ataontsika mandihy tsika zany fa mandihy normal, amen, amin'ny fifaliantsika satria hoe voavonjy tsika, olona afaka tsika, zay ny antony andohizantsika eo amin'i Jesosy, amen. Raha ny izao ny amin'ny ny amin'izao tontolo izao a, hanomana fety izao zareo zao, hanomana fety 24 décembre, de toaka be ny fenoan-dry zareo anaty frizidera, hena be ny fenoan-dry zareo, aleloia, amen. De manao fety 24 hariva izy ireo tsy matory, de tsy matory nefa anatin'ny fisotroana toaka sy fihenoana hiran'izao tontolo izao. Ry hava-malala, tsy fety avy amin'Andriamanitra zany, aleloia, amen. Fa raha ohatra ianao ka te hifety, mifety ianao ao an-tranonao ao, mandihy ho an'i Jesosy ianao sady mivavaka no mihira no manome voninahitra an'Andriamanitra, fa tsisy resaka fety Noely ohatra. Raha ohatra ianao mbola mankalaza Noely moa zay no tsy fantatro, zay no tsy haiko fa raha ny tena izy zany tsika dia mankalaza an'i Jesosy isan'andro isan'andro. Amen, alléluia. Dia hitantsika zao ohatra hoe Daniela nanao sacrifice. Maro be zareo zatovony araiko ohatra kely zany a. Maro zareo zatovo avy any Jio, avy any amin'ny taranak'i Jiosy raha mamaky tsika ny Daniela voalohany, nofidina hoe ho eo akaikin'ny mpanjaka. Dia izay manam-pahendrena zany no fidina. Tsika teo nivavaka ho an'ny teny fahendrena, mba hanana fahendrena tsika, amen. Aoka tsika hanana fahendrena tahaka an'i Daniela. Manana, zay le nangatahantsika le tolo-tsaina, le vavaka tany aloha ny vavaka nangatahantsika, hoe tolo-tsaina avy amin'ny Fanahy Masina sy ny fahazavan-tsaina. Mila fetsy, mila fetsy hoe ahoana moa ny ataoko hanakaiky an'i Jesosy, inona moa zavatra tian'i Jesosy mba hahazoako ny fony. Ataovy izay hitiavan'i Jesosy anao, mba hahita fitia ianao eo anatrehan'i Jesosy, mba hahita fitia ianao eo anatrehan'Andriamanitra. Maria nahita fitia teo anatrehan'Andriamanitra. Nahita fitia izy dia nitoetra tao aminy Jesosy. Zay le secret, tadiavo le secret. Inona moa ny ataoko mba hitiavan'i Jesosy ahy? Amen. Tsy manaraka ny fanaon'izao tontolo izao aho. Aleloia. Inona no nataon'i Daniela rehefa rehefa hoe nozaraina le le hoe samy omena ary zavatra matavy izy ireo hohanina. Hoe tsy maintsy mihinana an'io izy ny mpanjaka satria mba ho botrabotra le le olona le commande le ino ma ty le olona ho ho fidiny ho ao zany. Daniela tsy nanaiky telo lahy izy ireo, efatra efatra izy ireo, tsy nanaiky. Maro ny Jiosy tonga tao an, ny Israely moa ny Jiosy dia tsika ankehitriny. Sahalan'ny hoe maro zany kristiana navoa zany hoe zay zay lehilahy zay hita hoe tovolahy zany nantsoina andeha ho any amin'ny mpanjaka ho fidiana. Dia ao anatin'ilay fifidianana dia tao no jerena hoe iza no manam-pahendrena. Daniela fetsy, izy efatra mirahalahy ireo fetsy. Tsy nihinana ny hena matavy. Ny sasany tsy nety fa nihinana. Iza no voafidy avy eo? Ilay nahay nitady sitraka tamin'Andriamanitra. Ny sitraka nataon'i Daniela nandeha araka satria hoy izy hoe ny Andriamanitrinay hoy izy tsy mihinana ny hena avy amin'ny sampy. Izay ilay hoe mila fetsy, manana ilay fahazavan-tsaina antsika. Inona ny zavatra tsy tian'i Jesosy? Inona ny maha kristiana ahy ka ity tsy tian'i Jesosy tsy afangaroko tsy na iza na iza na tao teo anoloan'ny mpanjaka Daniela tsy natahotra. Hoy izay ny Andriamanitro tsy manaiky hihinanako an'io an'io hena hena avy amin'ny sampy io. Dia inona no natao? Nahazo sitraka avy amin'Andriamanitra Daniela. Dia narotsany taminy ny fahaizana ny nofy. Manambara nofy. Nomeny azy ny fahalalana ny nofy. Amen. Mila antsika zany manakaiky an'i Jesosy. Na misy inona eo, na izao tontolo izao mifety, na izao tontolo izao manao inona. Tsika nefa an'i Jesosy. Amen. Dia izay sitrapon'i Jesosy ny arako. Aleloia. Fa amin'izay fotoana izay ianao mahita fitia eo anatrehan'Andriamanitra. Nomeny fahendrena sy ny fahalalana. Vakio anie ny Daniela e. Vakio Daniela fa nomen'Andriamanitra fahalalana sy fahendrena izy efatra mirahalahy. Amen. Ho tonga zao ny fety. Ho tonga ny réveillon. Ho tonga ny bonne année. Ho tonga ny Noely. Amen. Misy ny olona manao sacrifice mihitsy amin'io. Misy ny mifady hanina. Misy ny tsy mihinana ho an'i Jesosy. Jusqu'à vita ny fety. Alléluia. Au contraire an'izao tontolo izao ny antsika. Au contraire. Raha ny tokony izy, raha tena anao mandeha amin'ny fahamasinana, tsisy fetin'ny Noely, fetin'ny bonne année, fetin'ny réveillon. Alléluia. Fa zavatra noforonin-dry zareo taty afara ry zavatra io. Amen. Ianao ma te hankalaza, afaka mankalaza. Amen. Fa zaho taloha koa nankalaza. Fa ankehitriny aho, fety izany efa tsy miteny amiko. Amen. Tsy hoe fireharehana, fa fanetren-tena sady hitondrana antsika amin'ny marina. Alléluia. Ao ny fête de mère, ao ny fête de papa, ao fête iny, reny rehetra rehetra reny hein. Aho ma tsy hiditra amin'izay loatra fa izay zany raha ohatra ka tianao Jesosy, hanakaiky ny fony Jesosy ianao, ny kristiana dia tokony hankalazaina isan'andro Jesosy. Alléluia. Amen. Dia amaramaranako azy, mbola hanaraka hira ihany tsika, tsetsatsetsa tsy aritra izay zavatra izay. Alléluia. Any an-danitra any misy fiainana. Mino any mbola ody fa tsy maintsy tody e. Ety dia mandalo ihany sy miselana. Jesosy no efa mikarakara ny toerana. Any an-danitra any misy fiainana. Any mino mbola ody fa tsy maintsy tody e. Ety dia mandalo ihany sy miselana. Jesosy no efa mikarakara ny toerana. Oh, Jesosy ô, Jesosy ô, Jesosy ô, tsy misy atakaloko anao, lalako ianao ety an-tany, hatrany an-danitra any e. Jesosy ô, Jesosy ô, tsy misy atakaloko anao, lalako ianao ety an-tany, hatrany an-danitra any e. Oh, hallelujah. Zay mihitsy, aleloia. Manana tombotsoa Manvelona Hetsiketsika famonona ny any côté social nefa mikarakara manamboatra hôtel any an-danitra Tsy tonga ihany no noarabany fa manana tombotsoa no mamelona iny e. Hetsiketsika fa manonona ny any côté Jesosy efa manamboatra. Alléluia, Jesosy ô, Jesosy ah, tsy misy atakaloko anao, lalako ianao e, ty an-tany hatrany, an-danitra any e, Jesosy ô, Jesosy ah, tsy misy atakaloko anao, lalako ianao e, ty an-tany hatrany, an-danitra any e. Tsy angorohoro ny fonareo e. Ianareo mahalala ny foko. Tsy angorohoro ny fonareo e. Fa Fantatrareo zay alehako e. Aza manahy a, aza manahy e. Fiankanareo a, za misy ahy e, za isy ahy. Any kono isanare, amen Jesosy ô. Araba. Fa manana tombotsoa ny velonay e. Mihetsiketsika fa manorina ny anako. Jesosy mikarakara efa manamboatra. Jesosy Jesosy ah, tsy misy atakaloko anao, lalako ianao e, ty an-tany hatrany, an-danitra any e. Jesosy ah, Jesosy ah, tsy misy atakaloko anao. Oh, tsara midera anao Jesosy. Ety an-tany hatrany, an-danitra any e. Lalako ianao e, ety an-tany hatrany, an-danitra any e. Hatrany an-danitra any. Alléluia. Tsara ry havana midera an'i Jesosy. Mahafinaritra mino aho fa nandihy be koa anao tany an-trano any a. Alléluia, voninahitry an'i Jesosy. Dia ambaramaranako azy a, raha ohatra ka vonona antsika fa tsy terena satria hiditra taona 2023 antsika dia misy ihany koa zany hoe mila ihany koa zany tsika zany hoe ao anatin'izay tsy fantatsika ny 2023 ahoana raha mazoto zany tsika misy fifadikana ny alatsinainy, talata, alarobia. Fadikana juste misakafo voankazo fotsiny, juste voankazo fotsiny dia afaka mihinana ianao voankazo ny maraina ohatra miaina dia miaina hariva, raha ohatra mahazaka ianao dia isaky ny miaina hariva, juste voankazo fotsiny zany a, hiomanantsika ny taona vaovao. Ny olona zany miomana amin'ny fetiny izao tontolo izao fa tsika miomana hoe ny ara-panahintsika. Haleloia. Dia raha afaka antsika dia manao an'izay na dia raha tsy afaka moa tsy omena tsiny. Haleloia. Zay zany no fifadikana, zay zany programmako. Raha afaka moa antsika dia afaka manao ihany koa. Amen. Ny latsinainy, talata, raha afaka anao zany ohatra hoe lahady hariva, raha afaka ianao zany lahady hariva, latsinainy hariva, tsena hariva, talata hariva, alarobia hariva. Raha ohatra ka hoe mety aminao, raha ohatra ka moa te hanao ianao manomboka lahady jusque ohatra hoe lahady tontolo ianao zany efa manomboka mihinana voankazo, alahady nefa 25 mety tsy mety amintsika, zay mety amintsika zany na latsinainy, talata, alarobia. Fa ny anahy moa zany tsy maninona na lahady na latsinainy na talata mety daholo. Amen. Zay zany le izy a. Ka raha mazoto zany tsika dia miaraka mifady hanina sady miaraka mivavaka hidirana ny taona vaovao. Alléluia. Manomboka lahady efa misy latsinainy, talata, alarobia. Dia amin'izay fotoana izay a, dia mafana ny vavaka ataontsika, mino aho fa hanatrika ny Tompo. Haleloia. Amen. Dia mirary antsika rehetra tontolo andro mahafinaritra sahady a. Dia mino aho fa hiomana amin'izay tsika, voankazo, voankazo fotsiny izany no hohanina. Kasihan'ny Tompo anao ihany koa. Miray saina antsika raha vonona antsika izany. Aleloia. Dia mihaona eto indray tsika rahariva. Dia samy tahin'ny Tompo daholo an. Amen, amen. Dia faranako amin'ny vavaka sady mirary tontolo andro antsika rehetra. Andriamanitra Tompo Rainay be famindram-po, misaotra anao indrindra Tompo malala ô. Satria Jesosy ô, tanteraka teto ny fotoana. Ianao no tompon'ny fotoana Jesosy ô, fa zay dia fitaovana fotsiny ihany. Misaotra ny fanatrehanao, misaotra ny fitarihanao, ny Fanahy Masina teto Ianao, ny amin'ny fiderana, tamin'ny hira, tamin'ny fiarahana mivavaka, tamin'ny teninao, ny fanazavana ny teninao. Misaotra Jesosy ô, fa tsy vitanay olombelona izany. Misaotra ihany koa ny fikasihan'ny Fanahinao Masina. Misaotra Jesosy ô fa velombelona izay. Mametraka ny tontolo andronay rehetra amin'ity andro androany ity izay. Arovanao izay Jesosy ô na mandeha na mitoetra ny asa aman-draharahanay rehetra. Kasiho ny mpihaino tsirairay avy. Kasiho Fanahy Masinao ny hosotrinao hidina aminay hiteny aminay. Ary ihany koa ny fonay hiomana mandrakariva amin'ny fanatrehanao Jesosy ô minitra segondra. Apetrako aminao ny programa rahariva. Omenao fahafahana izay hiaraka hivavaka. Misaotra ny Tompo. Alléluia. Amen. Dia mirary tontolo andro antsika rehetra dia aza miala amin'i Jesosy. Fanahy Masina miaraka amintsika mandrakariva. Alléluia. Amen.